fa nandritra izay fotoana tany tasy ihany koa fononana tanterahana ny dingana voalohany amin'ny Super Coupe de Madagascar izay katrohan'ny ekipa tompon-daka sy tompony amboara ny Knapsa Sport sy ny LGK Plus mo no mandray anjara amin'izany efa Super Coupe dingana voalohany zany nisaraka aty sahala tsy nisy nitoko ny rotota tany tasy tamin'ity androany ity. Nisaraka aty sahala samy tsy nisy nitoko ny ekipan'ny Knapsa Sport ny tasy sy ny LGK Plus ny Analamanga nandritra ny famaranana lalao mandroso ny Super Coupe de Madagascar taranja baolina kitra, lalao izay natao tany Miarinarivo. Niady hatramin'ny farany ity feonan'ity satria ny ekipa tompon-daka sy tompony amboara nasionaly tamin'ny tao mpilalovanà 4-4 no nifandona. Tranga izay manamafy ny fahavononana nyreto ekipa roa reto hiatrika ny fifaninanana afrikanina isolo tena ny malagasy afaka 13 andro. Ny famalina ny fanafiana nataon'ny rotota. Ho an'ny LGK Plus dia nisy ihany ny baolina tokony ho tafiditra Dani Kely sy Dino ary Samson. Tsy ambakan'izany ihany koa nefa ny an'ny Knapsa Sport amin'ny alalan'ny Nono Sinjifa ary Jimmy Simori. Tsikaritra fa efa ao anatin'ny mpilalao-an'ny RB sy Kareka nitanjaka. Tsy maintsy jeren'izy ireo akaiky kosa nefa ny lafin'ny famonom-baolina satria mbola hita lesoka ho an'ny rotota. Raha ny fantatra dia aorian'ny lalao mandroson'ny faninanana afrikanina andehanany reto ekipa roa reto any Kenya sy Uganda no hanaovana ny lalao miverina amin'ity famarana ny Super Coupe de Madagascar ity.